fametrahana ny trano fonenana miisa dimy alina no anomboana ny fananganana ny tanàna vaovao Tanamasoandro eny Imeritsiatosika raha ny nambaran'ny Gérard Andriamanoisoa, sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika misahana ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana. Atomboka tsy ho ela ny fananganana ny tanàna vaovao ho Tanamasoandro eny Imeritsiatosika hoy Gérard Andriamanoisoa, ho sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika misahana ny tanàna vaovao sy ny hitrano fonenana. Ny fametrahana ny hitrano fonenana misy dimy alina no anomboana an'izany. Nambaran'i Gérard Andriamanoisoa ihany koa fa vahaolana amin'ny fahaterenin'ny tanàna an'Antananarivo ny fametrahana ny Tanamasoandro izay tafiditra amin'ny velorano ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Soit Antananarivo filohan'ny repoblika sy ny premier ministra amin'ny fatokisana izay nomeny dia tsy amboadidy amin'izay asa fampandrosoana ny firenena. Ny secrétaire d'état ny andraikitra ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana dia mipetraka anivon'ny présidence. Zany moa zany dia hoe anafaingana ny fanapa-kevitra satria tetikasana ry matoa ny firenena ary veloranona taony velorano faraika amby folo. Ny fametrahana zany hoe modernisation Madagasikara zany ary nanaova nyfanampita vaovao malagasy ny hoe ametraka tanàna vaovao mba mahana ny olonany tanàn-dehibe eto Madagasikara, ary voalohany amin'izany dia nitetika asa Tanamasoandro. Faharoan'izany dia ilay hoe anatanteraka ny dimy alina na 50,000 logement ho avoaka malagasy dia io no navoaka ny politique générale de l'état hoe tsy maintsy jerevana zay isy ny fiatraika ny fiatsarana amin'ny fiainan'ny mponina. Zay no zava-dehibe voalohany indrindra ka mandeha manatona ny mponina tetika sao atao ary tsy maintsy mivaingana ny zava-bita ary ny loatomboka voalohany zany dia le hoe tsy maintsy atombontsika amin'ny tontonotiny ny fambolena angeza indrindra ao anatin'ny Tanamasoandro dia ilay cité ministériela izay andraisana ny ministera rehetra zany miaraka amin'ny primature ny assemblée nationale ao anatin'ny Tanamasoandro. Ny tany anaovana an'izany dia tafiditra ao anatin'ilay 70 hectare matsakotiny amin'ny fanjakana malagasy madidio. Dia misy ampahany ataontsika hoe tonga dia mangarara hoe tany lolontsotra zay mba vita tito raha vita kadastra ka tsy maintsy matao ny fanajana ny lalàna fototra mikasika azy ireny ary matokony omeny fanjakana ao anatin'izay satria tandalany sika dia jerevana daoly efa vita ny fanisana retanyireo efa nisy ny fampiresana tamin'ireo olona reo ary mbola mitoitsa ny fampiresana zany mba hijerevana hoe inona daoly ny jonta fiditra tao anatin'izany ary tiakony manamarika fa ny lalàna dia mazava hoe misy oneran'ny fanjakana raha misy fananana na fiariana voakasika amin'ny matetika azo tontolo. Dia ohatra nyresantsika tamin'ny dingana voalohany teny ampotranjaka hoe etsehna daholo koa ireo izay ataontsika hoe toana ho an'ny olona zay voakasika ireny tsy akoatra ny asa ihany fa nanasiny fiompiana sy fambolena jerevantsika daholo zany ary jerevantsika koa raha ohatra ka misy tany izay ahafahana mamindra azy raha mila tany izy fa zava-dehibe dia zao hoe tombontsoa lehibe ho an'ny malagasy rehetra satria kapitaly Madagasikara Antananarivo filaovana Tanamasoandro ary tombontsoa lehibe ho an'ny Meritsiatosika zay isaorako eto ny olobe sy ny tompon'ny fanjakana rehetra zay fanamely fahavononany ary ny olona andre anyvlan'ny tanàn-dehibe zany tsy misy tsony sakana matsika. Totosa tao anatin'ny firahalahiana ny folo akandro teo tetsy Ambotsiroatra ny famindrampita tanana teo amin'ny ministera lefitra Zasy Angelo sy ny sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika misahana ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana Andriamatoa Gérard Andriamanoisoa.